Mbola mahazo miteny amin'ny rehetra ve fa efa lany ve moa le hoe tsy maintsy soratanao le hoe ahemotra ny fifidianana sa soso-kevitra fotsiny? Satria ny ahy indray ty tsy resaka hoe za tsy te hanemotra ny fifidianana, te hampijanona azy, fa tactiquement tsika tsy tokony hanoratra an'izay ao. Ny antony dia zao: ny tsika le resaka souverain etsy ambany, tsy tsika ny souverain fa ny vahoaka. Amin'izao fotoana izao tsika raha miteny hoe ahemotra ny fifidianana, misy olona marobe afaka mi-s'accrocher amin'izay hoe ah, reo le matahotra, reo le zao, reo le zao, alors que raha miteny tsika hoe tsy tsara ny lisitra, ny zonareo no arovanay miaraka amintsika daholo ny olona rehetra, araka ny lazainy dama teo implicitement io izy ao. De le resaka implicite apo, satria tsika anie mbola tsy souverain, fa ny soavantsika ty anie androany a tsy midika hoe hiatra io e, tsy maintsy misy hery manampy atsika vao miatra io. De le hery zay a tsy tokony ziteny zao, araky ny hevitro a dia akipakitsika.